Du temps la hoe katry lava letsy awa. Zao de temps la hoe katry lava letsy awa. Zao zao tsika raha miresaka ny hoe andraisantsika an'io amin'ny volana novambra, dia nilaza tsika hoe hoezahana ny hahavitany ny seranam-piaramanidin'ny Ivato. Fa ny seranam-piaramanidin'ny Ivato ange raha hoitarintsika ho hatsaraina, tsy natao an'ny io francophonie io e, fa natao ho fampandrosoana ny firenena, andraisantsika ireo vina izay nikendrentsika hoe hitombo ny mpizahatany tonga eto Madagasikara, hitombo ny olona hivezivezy eto Madagasikara. Tsy ampy intsony io an, mila hatsaraina io an, hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Mila hatsaraina io an, hisintona ny olona. Fa raha vita amin'ilay fotoana anaovana an'ilay francophonie izy vao mainka tsara, inona moa maharatsy an'izany? Hanamboatra ny lalana Antananarivo tsika, efa betsaka ny embouteillage, efa tsy mety intsony iny lalana Amvato, lalana anankiray iny izay misy embouteillage adiny iray sasany, adiny roa ny olona. Andao velarintsika amin'ny ilany atsinanana, amin'ny ilany andrefana ry izy. Ka raha vao mainka tratra ao anatin'ny francophonie, vao mainka tsara ilay izy. Mba voamarika izany hoe tao anatin'io no natao. Inona no maharatsy an'izany? Hiteraka fampandrosoana ny tanàna izany, hiteraka asa izany, hiteraka fanatsarana amin'ny ankapobeny ny toekarem-pirenena izany, ary tsy vitan'izany fa rehefa tonga eto ny olona dia hahita an'ilay Madagasikara. Za nilaza hoe zay tsy hamorona ny tsisy a! Zay handray anareo a amin'izay anananay sy amin'izay maha izy anay. Na mahantra ary zay tsy mahamenatra anay izany. Io no izy io a, io no maha izay anay ka hamorona inona moa izay ao anatin'ny herintaona na 2 taona fa dia handray an'io izay a, fa zany efa nandresy lahatra. Fa hitondra fampandrosoana io an! Hanova ny fomba fijerin'ny olona Madagascar io an! Satria ity Madagascar ity an, betsaka ny te hijery, betsaka ny te hanampy ihany koa amin'ity Madagascar ity. Ka izay no ahitanako ny tanora, ny ahitanako ny mpandraharaha hoe hitondra tombontsoa antsika io an, ny fanomezan-tanana. Ary efa betsaka ny fanome tanana amin'io an, ary izay moa ny irina hoe ho antsika izany rehetra rehetra izany. Efa miresaka izay hoe fifandraisana amin'ny any ivelany izay ihany. Raha anontany an'ity fanontaniako ity aho izao dia hozy indray Andriamatoa Filoha hoe resaka notaterina tany ivelany tany. Alefaso fa tsika eto. Somary ahitsihitsy kely mantsy ilay fanontaniako hoe mety hanao ahoana ny fandaharam-potoanan'Andriamatoa Filoha izany amin'izay fivoahana any ivelany izay amin'ity taona ity. Voakihana matetika mantsy ianao amin'ity mivezivezy any ivelany ity, ianao sy ny ramatoa vadinao mihitsy. Raha izay no tena tiako hoe hanitsiana an'ilay fanontaniana, ahoana ny hevitrao mahakasika an'izay? Zao an, za koa hanitsinitsy ny valiny satria aleo ange androany angamba vao tena mamaly an'izay raha tsy diso aho amin'ny amin'ny vahoaka malagasy an, fa betsaka ilay resaka mandeha ary io ange misy le mpanao politika ange no mivoy an'io e. Atao foana izay hanaratsiana an'ilay filoham-pirenena. Hoe izao ny ataony, mandeha mivoaka izy, mandany vola izy, manao an'izao izy, manao an'izao. Izao no lazaiko antsika. Raha tsy nandeha ve ny filoham-pirenena tamin'ny 2014, ho voala daholo ve ireny fanasaziana Madagascar ireny? Fantana mba apetrako izay. Fa ity no tena isarihako ny saintsika. Aza dia ampitahaina re e, amin'ny zavatra nisy tao amin'ny tetezamita ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao e. Tao amin'ny tetezamita voasazy Madagasikara. Tsy afaka nivoaka tany ivelany ny mpitondra teto amin'ity firenena ity. Dia satria izy no tsy afaka nivoaka dia za tokony hivoaka ve nampitahana hoe jereo ny teo aloha fa tsy mivoaka ka maninona ianao no mandeha? Mba madio ve ny toe-tsaina sy ny eritreritra amin'izany zavatra izany? Tsy mety izany. Ny tokony ho refesina ara dia hoe ny fivoahana any ivelany, ary za vonona hanao an'izany, hoe ny fivoahana any ivelany dia mitondra tombontsoa amin'ny firenena. Zao zao dia lazaiko fa amin'ny faran'ity herinandro ity aho dia hamonjy fivoriana an-tampon'ny Vondrona Afrikanina. Isika ange ka mpikambana amina vondrona maro e! Za aza ange mbola tsy nandeha namonjy an'ireny e! Satria be dia be ny zavatra atao eto an-toerana. Fa mpikambana amin'ny Sadec tsika, mpikambana amin'ny Comesa tsika, mpikambana ao amin'ny Union Africaine tsika, mpikambana any amin'ny ONU tsika, mpikambana amin'ny Vondrona Eoropeana tsika, mpikambana amin'ny zavatra maro samihafa tsika. Tsy resahana intsony ireny ilay hoe mila manao ilay ilay fihaonana any ivelany mba hanentanana ny mpandraharaha avy aty Madagasikara. Be dia be! Zay zany zavatra anakiray hoy za hoe zay misy. Ary zao raha tena mba te hampitaha, ampitahao amin'ireo filoha talohan'ny tetezamita dia ho hitantsika eo hoe iza no mivoaka betsaka. Iza no tany ivelany betsaka? Izany ange tokony fampitahana izay azo atao e. Faharoa dia ilay hoe mivoaka. Ha! Filoham-pirenena ange e. Za ary amin'ny filoham-pirenena samy mifampiresaka izay dia manontany hoe ahoana moa no nahatongavanao taty? Dia rehefa miteny hoe hay nandray ny filazantsika azy moa dia hoe avion de ligne. Izany hoe ny fiaramanidina tsy an'ny tena manokana fa ilay fiaramanidin'ny compagnie samihafa ireo no andehanana. Filoham-pirenen'ny olona ange ka manana ny fiaramanidiny, manofa ny fiaramanidiny ao anatin'izany. Fa ny filoham-pirenenareo, izahay, mbola mandeha miaraka amin'ilay vahoaka ao anatin'iny fiaramanidina iny. Raha tsy hoe tsindraindray fotsiny angaha ka hoe akaikikaiky hoe ato Afrika ato dia afaka mandeha amin'ilay izy, na hoe tsisy fiaramanidina manitsy ao anatin'ilay izy. Fanontaniana Andriamatoa Filoha mikasika an'izay fivoahanao any ivelany izay, inona marina moa izany no tena ataonao ilay mivoaka any ivelany io? Ah! Zay no tena tokony hanontanianareo hatramin'izay. Hoe inona moa ny ataonareo any? Mitsangatsangana ve nareo? Misy mpanao gazety ange hoentiko miaraka amiko e! Nisy mpanao gazety izao an, tsy afeniko antsika fa niaraka tamiko tany Bruxelles. Dia rehefa niaraka tamiko tany izy, 2 andro, ny andro faharoa izy, Dia izao no teneniny rehefa tonga tamin'ny 4, Président, tena chaos zay, chaos. Tsy araka ny ataonao. Izaho manomboka amin'ny 7 maraina dia efa mivory aho, fivoriana, fandraisana anjara, fihaonana amin'ny mpanao gazety aho, zavatra maro samihafa, tsy mitsahatra mihitsy, hatraminà sakafo atoandro, sakafo hariva, mivory foana. Izany ange ny atao any e! Jery ny tombontsoam-pirenena e! Izaho izao raha mandeha any amin'io fihaonana tampon'ny Union Africaine io, ao aho no mihaona amin'Andriamatoa Sekretera Jeneralin'ny Firenena Mikambana, Ban Ki-moon, efa vita ilay fihaonana. Ao no mihaona mandamina ny fifandraisana amin'ireo tany, any manasonia any aho fifandraisana araka ny famatsiam-bola, any no anaovana an'ireny, any ny fanakalozana hevitra maro samihafa. Fa tsy hoe mitsangatsangana fotsiny akory ilay mandeha ohatran'ireny. Za aloha mba miangavy antsika hoe mba hivoy an'izay zavatra hoe nareo ange mandeha nareo mpanao gazety e! Mitondra mpanao gazety foana aho. Ary za raha mitondra mpanao gazety mba manao hoe hitondrana anareo aho, tsy ny hijery fotsiny izay ataon'ny filoham-pirenena sy hitatitra an'izany, fa mba hahita ihany koa hoe manahoana ny fivoaran'ilay tany any ivelany. Fa za milaza amintsika, tara be tsika. Tsika dia malaza amin'ilay manankarena, ekena izany. Ananantsika daholo ny zavatra rehetra rehetra. Fa raha eo amin'ny tahan'ny fandrosoana oharina amin'ny hafa, betsaka ny ezaka mbola ataontsika fa mbola tratra aoriantsika. Mila mianatra an'izany tsika, mila mijery an'izany tsika. Vao moa ity taona Andriamatoa Filoha dia te hanontany ihany aho ahoana ny fijerenao ny ho avy, inona no mety hampiavaka an'ity taona 2016 ity ho an'ny amin'ny maha filoham-pirenena anao mihitsy? Ny mampiavaka azy dia fanohizana aloha izay teo aloha, fanamafisana ary tena ataoko hoe fihazakazahana. Efa tapetraka ny fototra iny. Dia izao izany tsika manamafy an'izay fihazakazahana izay eo amin'ny sosialim-bahoaka sy eo amin'ny toekarem-pirenena indrindra indrindra. Ankoatran'izay moa dia manamarika an'ity taona 2016 ity araka ny efa le niteneniko teo dia ireo andraisantsika ireo fihaonana maro, fihaonana ngeza be anankiroa ireo lazaintsika hoe ny Comesa sy ny Francophonie ireo fa za milaza aminareo fa be dia be ny mangataka ireo vondrona maro samihafa ao amin'ny assurance, ao amin'ny lafiny fitsarana manerana ny Afrika sy eran'izao tontolo izao, izay ho an'i Madagasikara. amin'ity taona ity. Be dia be ny zavatra hiseho handraisantsika an'ireny fihaonana maro isan-karazany ireny. Ka hoy za hoe raha ataoko sary ilay izy dia izao, teo tsika voasazy fa izao ilay olona rehetra any ivelany tonga mankaty amintsika manotra. Misy fampandrosoam-pirenena ao anatin'izany zavatra izany. Ka hoy za hoe izay no nanamarika an'ity taona ity, hanamafisantsika an'izay fiaraha-mientana amin'ny fampandrosoana izay, hametrahana ireo fotodrafitrasa fototra. Efa nilaza teo ohatra eo amin'ny lafiny famokarana angovo ohatra izao dia famokarana ireo angovo azo havaozina avy amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro, avy amin'ny alalan'ny rano. Izany dia hisy amin'ity taona ity. Fanamafisana ireo fotodrafitrasa amin'ny lalana. Maro ny lalana izay efa mandeha fa mbola hamafisina amin'ity taona ity. Angamba tsy hitanisa ny antsipiriany aho fa dia hisy fotoana hanomanana an'izay ho lazaina sy aseho ny zavatra vita fa izay angamba no tena tsy ampy e! Izay vonona ny hanao an'izany izao. Ilain'ny vahoaka sy ny mpijery moa ry Farana ny tena zava-misy hoe inona ny ataon'ny mpitondra fanjakana ary inona ihany koa no. hoe ataontsika hoe andrasan'ny vahoaka, satria ilaina, zava-dehibe ny fitondranao fanazavana tahaka izao anatina fandaharana tahaka izao. Ka hoe amaraparana antsika azy, inona ny mba hafatrao, inona ny mba teninao ho an'ny mpijerintsika androany? Ny aloha, ny voalohan-teniko dia ampatsorana ankitsim-po no isaorako ny vahoaka malagasy amin'ny fahaizany mijery sy mitsinjo ny fihavanam-pirenena sy izay ampandrosoana ny firenena izay. Be dia be ange ny zavatra niseho, araka ny lazainareo teo hoe ny grevy, fisarihana anao zavatra maro samihafa hatramin'ny hanonganana ny fitondram-panjakana. Fa izao ny vahoaka malagasy tsy te hiverina amin'ny krizy intsony. Za no mahita an'izany. Tsy te hiverina amin'ny krizy intsony. Ary izay no tena isaorako amin'ny vahoaka malagasy, ary tiako ilazana amin'ny vahoaka malagasy hoe aa mahazo matoky ianareo fa filoham-pirenena mahafantatra an'izany, ary izany mbola mampirisika ny filoham-pirenena handroso. N'inon'inona zavatra miseho, n'inon'inona fanakiviana, n'inon'inona famingampinganana izay misy ihany eo amin'ireo mpanao politika izay antsoiko foana hoe mila mijery ny firenentsika. Eo ihany koa nareo mpanao serasera, hoy za hoe aleo mba hipaka any amin'ilay vahoaka ilay zavatra tena misy marina. Misy ange eto amintsika olona na antokon'olona maro samihafa, inona ny atao? Dia ny hampisy foana hibahana le elanelana eo amin'ilay filoham-pirenena sy ny vahoaka. Atao mihitsy izay tsy tafapaka an'ilay izy. Atao izay tsy hitiavan'ilay vahoaka an'ilay filoham-pirenena. Atao tsy hipakany ilay vaovao mankany amin'ny filoham-pirenena mankany amin'ny vahoaka. Nefa ilay vahoaka mila an'izany. Soa ihany, soa ihany hozy aho an. Matoky an'izany aho, matoky an'izany aho fa ny vahoaka mahay ny vary sy ny tsiparifary. Za te hilaza ataontsika ao e. Raha miresaka tsika zao hoe asa, ny fivoarana sy ny fampivoarana entina any amin'ny sehatry ny fambolena ange miteraka asa ange ireny. Rehefa manao barrage zay any Bevoay, any Andapa, ka manondraka velaran-tany 4000 hectare, 1000 hectare ireny, miteraka asa ange ireny. Na tsy voahita amin'ny antontan'isa ara hoe firy no isan'le mpiasa ao anatin'ireny. Izany hoe sady miteraka asa no manondrotra ny ataoko hoe ny tahan'le famokarana eo amin'ireny toerana ireny. Ny fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana fototra, fanatsarana ny fahasalamana, be dia be, be dia be ny fanamby. Fa izao, le hoenti-manana, le hoenti-manana sady mbola hidiana, mbola karohana, fa isika koa no tokony manomana an'izay. Imbetsaka ny manentana ny mpanam-bola sy ny mpampiasa vola eto amintsika. Misy manana eto amintsika. Ampiasao eto amintsika ny vola. Mety mbola tsy mifampatoko ve? Jereo ny vazaha, jereo ny vahiny tonga eto izy. Maninona ianao eto an-toerana no tsy sahy manao an'ilay izy? Ny antsika mavoaka any ivelany indray ilay izy. Dia hoy za hoe, fotoana izao an, izay hifanomezan-tanana hijerena ny fampandrosoana ny firenena, za matoky an, fa izay fifanomezan-tanana izay, izay tena fametrahana ny tombontsoam-pirenena ho amin'ny ambony indrindra izay, izay no tena zava-dehibe ho amin'ny fampandrosoana an'ity firenena ity, ka dia matoky isika fa rehefa izany rehetra rehetra izany no tafapetraka dia tena handroso ity firenena ity. Zao de taona hoe katry lava le tsiawa. Zao de taona hoe katry lava le tsiawa.